Dia faly miravana azy rehetra indray tonga somatsara eto amin'ny chaîne androany. Androany dia resaka fanomezana trany ny resantsika fa fanomezana ho an'ny lehilahy. Dia andao avy hatrany ary. Dia tonga dia ity anankiray ity tonga dia resako voalohany indrindra satria tsy tiako aloto izy ity fa lobaka ny vadiko. Fa lobaka fotsifotsy izany a. Tena tsara dia tsara omena ho an'ny lehilahy indrindra indrindra fa ny krismasy a. Ity lobaka fotsy ity izao a avy any amin'ny tsy dia marika fantatry ny any Madagasikara angamba izy ity fa tiako lazaina fotsiny hoe lobaka fotsy ohatra izao a, tsotra misy paosy eto a, tena tsotra dia tsotra. Lobaka fotsy izany a tena tsara mihitsy a omena ny lehilahy indrindra fa amin'ny krismasy a satria afaka miaraka amin'ny kravaty isan-karazany be dia be. Dia fotsy fa tsy mainty a, lobaka fotsy fa tsy mainty satria ny mainty, ny lobaka mainty matetika ho an'ny fahoriana sy ohatra izany ihany a vao tena mety hoe ho anaovana. Fa ny lobaka fotsy izany afaka anaovanao mandritry ny andro a, afaka anaovanao mandritry ny alina, mety foana mariage a, pentecôte a, tsy haiko, mety foana izany azo anaovana foana ilay lobaka fotsy. Dia izay ny antony a isafidianako a ny lobaka fotsy. Dia ohatran'ny vehivavy ihany a dia lehilahy koa tsara raha mba tsara fofona. Dia raha ohatra ka lehilahy efa tia fofona moa izany, tia manao parfum izany, tia kirajana, tia lehilahy tia manao ranomanitra dia mainka tsara. Ialakitsiny raha ohatra ka mahino varavaranay miozongozona foana nareo fa tena mandrivotra be izao a. Fa tohizako ihany ilay resaka fa ingane mba tsy dia tsy manelingelina be anareo akory ilay izy. Dia ny parfum tsara omena ny lehilahy izany a miankina amin'ny fahefan'ny vidinao ihany koa, izany hoe miankina amin'ny vola izay ampelatananao fa tsy hoe laniana fividianana kado daholo ny vola rehetra dia tsy manambola fividianana sakafo rehefa krismasy ny andro fa tsy maintsy zarazaraina tsara izany a dia izay vola efa natokanao hividianana hividianana ny fanomezana ho anazy mihitsy. Dia azonao atao ny mamehana azy déodorant. Ity déodorant ny vadiko ity izao avy amin'ny Tigri. Tiako be ny fofona izy ity a, simple Tigri. Na afaka omenao colonne ihany koa izy, colonne. Ity avy any Bath & Body Works a, fa izay colonne tiany vadinao, izay fofona tiany a, na izay ranomanitra izay afaka vidianao izany a, ka tianao ny fofony a, hoeny aminazy. Fa aza omena sady aza omena déodorant izy no omena colonne satria manjary mieritreritra izy hoe angaza maimbo be no sady omenao an'ity no omenao an'ity fa omeo ray na ndray. Ny vadiko dia tiany foana rehefa mahazo fanomezana ohatra tony izy ity izao avy any mamako dia mbola nana any hatramin'izao tiany mihitsy ny mahazo fanomezana ohatra izay. Dia ny manarak'izay a dia ny montre ihany koa izany hoe ny fanomezana izay resarako aminareo izany a dia fanomezana samy mety amin'ny vehivavy mety amin'ny lehilahy satria tamin'ny fanomezana ho amin'ny vehivavy efa niresaka momba ny rehetra ihany koa izahako. Fa ilay lobaka izany a iny tena hoe iny tsy mampitovy amin'ny fanomezana ny lehilahy sy ny vehivavy satria ny vehivavy tsy zavatra angalana alehibiazany mihitsy fa sura kosa fa nareo vehivavy a mahafantatra bebe kokoa hoe ohatrany ahoana ny angezan'ny lobaka izay anaovan'ilay lehilahy vitananareo an'ilay lobaka. Izay ny antony hoe asiako lobaka ny fanomezana ho an'ny lehilahy fa ny an'ny lehilahy manko ny lehilahy matetika tsy dia mahafantatra ny pointure sy resaka ohatra izany izy. Toizantsika ny resaka dia ny resaka montre izany. Ity montre ity ny Nixon ny vadiko ihany koa izy ity. Fa montre izay misy rehetra izay misy hitanao na montre mba izaho aloha mba montre ohatra tony izany fa tsy dia tena hoe plastika loatra na ohatra izany fa mba tsy dia hanjaza loatra izany ny fidianao anazy fa mba hoe mba mitovitovy amin'ny taonany izany manarakaraka ny taonany izany a ilay famantaranandro izay fidianao anazy. Dia mazava ho azy a tsy mila hoe ahafantarina hoe ohatrany ahoana ny angezan'ny tanana afaka ankelezina sy angezany ity a dia izay no mahafinaritra amin'ilay montre izany na famantaranandro. Dia manarak'izay a ny fasiana vola izany na ny portefeuille. Tsy haiko aloha hoe ahoana ozy nareo fa amiko a mahafinaritra mihitsy ny lehilahy rehefa manana portefeuille. Tsy dia hoe safiritaka anatin'ny paosiny ihany daholo ny volany fa mba misy portefeuille dia mba
Lan-damme, tsaiko, de tsy manana portefeuille asio anareo ahy satria mbola tsy atao an-trano vadiko a, fa le portefeuille any ihany zao a, portefeuille avy any Madagasikara, ilay crocodile no portefeuille any ihany de tena maharitra amin'izao aho efa herintaona izay nananana an'azy, dia mafy tsara ireny sady mba tsy dia tena hoe mora be fa mba somary mba misy prix any ihany ilay izy dia tsara be raha ohatra ka atao fanomezana. Dia izay indray ary izany azoko atolotra ho anareo androany ry zareo, dia tadidio hatrany a fa ny fo manolotra ny zava-dehibe a fa tsy ny angezany a na ny ala fosan'ny fanomezana izay omenareo. Dia ianao koa ramatoa raha ohatra ka tsy manana fahefana mividy ianao dia afaka namanao ny sakafo ho anazy ary dia efa mety izay, namanao zavatra ho anazy ary ohatra hoe tsy haiko inona ny tiany vitanao ao an-trano ilay izy a dia efa mety izay, na fotsiny ary hoe mandamina ny toerana fasian'ny akanjony na zavatra ohatra izany izany a dia efa mety izay fa tsy voatery foana hoe manolotra zavatra. Dia rariko hatrany anareo a hanao fety sambatra dia manaraka indray misorabetsaka anareo mijery dia veloma daholo eo.